Miaraba tompo klasy tompoko vavy Luka Rawilarse no manolotra anao ny vaovao amin'ny ity hariva ity eto amin'ny MTV. Aza miala hatramin'ny farany fa anisan'ny hoentina aminao eto ny vaovao mikasika ny lehilahy anankiray izay tratra nanolana zaza vavy sivy taona saika maty ny fitsaram-bahoaka. Eo ihany koa mikasika ny BEPC izay nanomboka tamin'ity androandrany ity fa matratratra any amin'ny telo hetsy mahery ireo zaza malagasy nanalana izany, ary aza miala fa eo amin'ny lafiny toetrandro tranganjavatra izay mbola tsy dia fahita firy, izany hoe misy tempête tropicale modérée izany miodiody any amin'ny ranomasimbe indiana ary mihamanatona ny morontsiraky Madagasikara. Araka ny resahako taminao teo dia lehilahy eo amin'ny efapolo taona no nanolana zazavavy tany ny zoma alina ifo asabotsy lasa teo iny, tratra ny fokon'olo izy androany teny amin'iny faritra Antanandrano eny Ambotrarabo. Ny ainy sisa ny saika afaka raha tsy tonga ny zandarimaria. Natsy ny orinasa sino jiona izay hoana tranganjavatra nampalahelo sy nahatsiravina ty tsy mifokotany Antanandrano ny farany herinandro lasa teo. Zazavavy kely vao sivy taona monja no naolana ny lehilahy manodidina ny efapolo taona ny alin'ny zoma ny fosabotsy lasa teo. Mitantara ny ainany ity zazavavy kely ity nandritra ny fanolanana azy. No mipatalohako dia avy eo nyvahana ny braketiny, dia avy eo niakatra teo amboniko izy, dia tenena hoe tsaza teny tenena manareo sy dadanareo zao izy izy, fa rehefa miteny an'izao dia tonga dia vonoko miteny tanla tao amboninay aloha zako, dia avy eo za manasa vilia andreo sy dadabe anay, dia avy eo dia miteneniko izy reo sy dadabe anay andana tenena manareo sy dadanareo zany izy izy, dia niteneniko tamamanay. Nahafantatra ny fokon'olona fa ny atao teny toerana ilay navandozo io tolakandro io ka raikitra ny fikaroana azy. Vao nahita azy ireo mponina marobe dia raikitra ny fanenjehana raha ny fantatra, ka rehefa voasambotra dia samy nidaroka sy namona azy avokoa ny rehetra izay nahafantatra ny zava-doza vitany. Oro marobe teo anolohan'ny propokotany araka izany ireo mponina izay efa tezitra mafy tokoa. Izany dia tatao fototany sahanika tamin'ny lahadiariva izany nisy renina zaza izay tonga tao amina tao an-trano taraina fa hoe nisy miviolina ny zanany, dia rehefa tonga tao moa izy izany matokony andraikitra ny tena, dia naniraka azy mandeha amin'ny tokony andraikitra isan-karazany tokony andehanana aloha manatona dokotera, dia manao fafitarainana. Dia efa vita moa izany ilay taratasy, dia efa nanatitra an'ireo izy. Dia kanjo moa izany ilay rangaha io mpiara-miasa ny vadiny, dia ilay rangaha io izany mbola averina tao ihany fa hoe avy any Ankazo be izy io, fa miasa ty Antananarivo aty ohatra hoe manao trano. Dia rehefa tonga tao izy io dia tonga tato amin'ny fokontany ilay maman'ilay zaza miteny hoe tonga ilay olona président. Dia rehefa tonga moa ilay olona dia hitanao moa olona eto an-tanàna mandeha ilay feo e hoe ino ilay nanolana. Dia rehefa tonga ilay vahoaka moa izany saika anao fitsaram-bahoaka teo mihitsy raha tsy nalady tonga ny polisy ny gendarme. Dia rehefa izay koa moa fokontany nanao izay nanao isakanana an'ilay olona moa dia nidina tato amin'ny bureau mihitsy izy moa nandrapa tonga an'ilay tompona andraikitra zany. Dia rehefa tonga ny tompona andraikitra moa dia nandrapa ilay fisy dia hitanao. Firy taona io ilay zazana olona? Sivy taona ilay zazavavy kely. Izany hoe fa tamin'ny lahatra izany ilay izy no seho raha hoe fisehoany araka ny tantarain'ilay mamany zoma ifo asabotsy, dia izay moa sabotsy tsy mivoa fokontany lahatra tsy mivoa, dia niezaka anaka ny an-trano any izy, dia tsy maintsy samy eto an-tanàna, dia tsy maintsy nyraisina. Dia rehefa nyraisina izy dia izay araka ilay teniko teo izay hoe nisy nandeha araka nambaratonga hoe ataony dokotera izy dia eto any amin'ny tompona andraikitry ny zaza tsapy taona. Dia nanahoana ndray fiseho an'ilay fikasihan-tanana satria ohatra ny hita hoe nahery vaika ihany ny fahasorena mponina nahita anazy. Nahery vaika mihitsy ilay mponina aloha e, satria fanolanana ilay izy ilay zaza zaza kely mbola voatavy tsy mifantaka araka ny fiteny, dia ilay olona tsy azo tohainy e, satria araka ilay teniko teo raha tsy voavonjo malaky miara-miasa amin'ilay karte mobila dia tsy maintsy maty ihany izy aloha, satria rehefa nidina tato amin'ny birao ary izy, dia ny olona tena mbola tsy voatohatra mihitsy fa hamosy hamona azy ihany. Natsara azy nalady tonga ho any polisin'ny santaralasa vitsina ny anasan'ny zandarina kadikely, satria moa ireo no miaha ny ty toerana teo.
izay fomba milefa ny soratra izany mety maty a. Namana akaiky ny iray n'ity zazavakely ity voaolana ity ihany raha ity lehilahy navandoza hoy ny reniny, ary efa amataonany maro no nifaneraseran'izy ireo izay tsy nisy ny hevitra ratsy azy. Tao atranoindray aman-dreny araka izany no nanoloanana n'ity zazavavikely ity. Noho ireo ratra anazy ilay lehilahy navandoza kosa dia voatery ny entana namonjy toeram-pitsaboana ny tenany. Izandara avy eo amin'ny boro-gadona kady kely ilafy no misahana ny ratsy.